Hiverina eto Antananarivo isika hiresaka kosa indray ny taranja volley-ball satria dia anisan'ny mandray lalao iraisam-pirenena isika amin'izao fotoana izao. Nifarana tamin'ny omaly moa ny fifanintsanana tamin'izay fiadiana ny amboaran'i Afrika ho an'ireo ekipa tompondaka izay ho an'ny sokajy vehivavy izy ity taranja volley-ball. Tsisy tafiakatra Amin'ny dingan'ny ampahefa-dalana, ny ekipa solontena malagasy dia ny Stevoto sy ny VBCD izany. Mitohy rahampitso kosa anefa izay dingan'ny ampahefa-dalana izay. Samy tsy misy tafita amin'ny dingan'ny ampahefa-dalana amin'ny fiadiana ny amboaran'i Afrika ho an'ny ekipa tompondaka taranja volley sokajy zazavavy hatao rahampitso etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ireo solontena malagasy roa. Faharesena hatrany tokoa mantsy no azon'izy ireo nandritra ny telo andro nanaovana ny dingan'ny fifanintsanana. Ho an'ny ekipan'ny Stefos tao aloha dia resin'ny ekipan'ny APR avy any Rwanda tamin'ny set telo no roa izy ireo tao amin'ny fihaonana voalohany natao ny andron'ny alakamisy. Mbola lavin'ny ekipan'ny Bejaia avy any Algeria tamin'ny seta telo no iray indray avy eo ity ekipa tompondakan'i Madagasikara ity. Faharesena izay namarana ny nofinofin'ny ekipan'ny Stevoto hiatrika ny ampahefa-dalana. Marihina fa ekipa telo ihany no ao amin'ny vondrona A nisy ny Stevoto raha efatra kosa ny ao amin'ny vondrona telo ambiny. Lalao roa ihany araka izany no nataon'ny Stevoto tamin'ity fanintsanana ity. Toraka izany ihany koa dia faharesena telo no azon'ny ekipan'ny VBCD tamin'ireo lalao telo nataony. Teo amin'ny andro voalohany dia niondrika tamin'ny seta telo no roa nanoloana ny ekipan'ny Tanda avy any Côte d'Ivoire ny solontena malagasy. Nomontsahin'ny ekipan'ny Al Ahly avy any Egypte tamin'ny seta telo no aotra indray avy eo ny andron'ny zoma ary farany dia lavo ny ekipan'ny FAP avy any Cameroun tamin'ny seta telo no iray ny VBCD nandritra ny andro fahatelo natao ny asabotsy maraina. Tsy nifarana teo anefa ny fifidianana ho an'ny solontena malagasy fa dia mbola hisy ny lalao fiadian-toerana hataony. Amin'ny ankapobeny dia hita nisongadina ny ekipa avy any Kenya sy ireo ekipa avy any avaratr'i Afrika tamin'ity fifaninanana ity.